Isany mandrayanjara ao anatin'ilay salon des études supérieures etsy amin'ny Akordig izay ihany koa ny sekoly ambony FT na ny Institut Formation Technique izay efa miparitaka saika manerana ny Madagasikara amin'izao fotoana izao. Efa misokatra ihany koa ny fisoratana anarana ary ao avetrany makasika ity sekoly ambony ity. Zava-dehibe ny fisafidianana sekoly hanohizana ny fianarana aorian'ny bakalorea mba hifanaraka amin'ny filan'ny tsenan'ny asa sy izay tena tian'ny mpianatra tokoa ny lalam-pifanana arainy. Anisan'ireo manana tolotra ao amin'izany ny IFT na ny Institut de Formation Technique izay manana ny mampiavaka azy tokoa. Ny mampiavaka ny IFT aloha raha mihoatra amin'ireo sekoly hafa université privée, indrindra aloha izany mitraika efa dimy amby roapolo taona zao misy ary efa manarakaraka an'izany ny IFT dia saika maneraka Madagasikara. Ny fahafantarako ihany angamba zao sisa ny tsy misy ny IFT fa misy ny IFT valory na eto Antananarivo, Antsirabe, Fianarantsoa, Mahajanga, Toamasina. De mbola mety hetsaka izay anitatra azy koa Menavaratra. Zay izany tena mampiavaka ny IFT. Ho fanomezana vafaporeo mpianatra dia nisan'ny fanatsarana ary mbola isan'ny fanatsarana tao eo anivon'ny sekoly. Ny tombona mianatra ato ny mpianatra izany dia ny vavaniana aloha izany mitraika efa ny mpampianatra satria ny mpampianatra rehetra miakabiazany mpampianatra taonay izany dia mpampianatra efa ny misehitry ny asa izany hoe professionnel daholo dia efa mampafantatra sady ny mpianatra ny miandrazany misehitry ny asa rafa vita ny fianarana. Zarana vaingana moa izany zao dia ny lareto Antananarivo manokana dia ny fisiny misy ity bâtiment anexe ilany ity izany izay nanampiana ny tatsin'ny ambadika sy efa mifanatra amin'ny voalohany. Zay izany ny fanatsarana dia amin'ny lafiny fitaovana moa dia efa miezaka foana izany izay manatsara tsikelikely hatrany ny fitaovana izy ampiasain'ny mpianatra. Ohatran'izay koa izany ny amin'ireo le anexany amin'ny professeur Gesaakto. Manana ny ho avy tokoa ireo ampianatra mivoaka avy eo anivon'ny IFT. Efa maro dia maro izany ny mpianatra mivoaka tato. Misy ireo le mpianatra lasa mivelany manao fianarana ny sasany, miasa ny sasany, miasa eto an-toerana moa izany dia efa saika misy mpianatra ny IFT daholo ny sehatra tsy miakina hatrany amin'ny fahatrany amin'ny fanjakana ana efa misy tafiditra miasa iny koa ny mpianatra ato. Efa misokatra ny fisoratana anarana ary ny 5 oktobra ho avy izao ny fidiran'ny mpianatra ho anivon'ny IFT. Laza ny tompony andraikitra fa manana traikefa ny ireo mpampianatra ary tsy andiso fanantenana ireo mpianatra.